dia nanapa-kevitra moa zany ny avy ao anivon'iny vovonana iny fa hodidinina manana asa ilay vatapaty misy andrafahafahana noho izay tsy fahafahana nandevina andrafahafahana izay ho antsika malagasy moa zany mazava ho azy dia ny sorohana ny fofona mety hitranga ny antony isiny izay manana asa hodidinina andrafahafahana izay fa raha ny farana teny akorondrano ihany koa zany ny hetsika ho an'ny mpanaogazety izay tsy afaka nantonana totosany hetsika mandrapatonga tenina alakely teny misy ireo olona izay avy etrano dia niazo nanalakely ny mpitandro ny filaminana ihany koa tetsy akilany niatrana avy etrano tamin'ireo toerana azo ambara hoe mafapana teny analakely teny mitandro ny filaminana bomba lakrimozena misy roa no nabokany ny mpitandro ny filaminany nentina nanapariana ireo olona tonga teny analakely sy ny manodidina misy ihany koa ny fandraharahana vovoka lakrimozena teny amin'ny tsenany pôshara no nanapoan'izy ireo izany ka nitefa teny amin'ireo mpanamboatra lalana mpitandro ny filaminana maro no tonga teny an-toerana tonga teny ihany koa ny jeneraly florence rakotomahany ny komandany sergene raha toa ka ny kôlônely ravoavy kosa ny teny akorondrano araka nambaran'ny jeneraly florence dia izy ireo no miantoka ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany ary ny filaminam-bahoaka efa olona nomana sety zavatra io zay raisainy andraikitra amampitany filaminanay miaro olona sy ny fananany zay isany miaraka tamin'ny mpanao gazety androany ihany koa vahombe ka nandritra ny fifampiresahany tamin'ny jeneraly florence dia nanambara izy fa efa nitsahatra teny akorondrano ny hetsika ireo mpanao gazety ny zavatra natao a ny ainga avy teo akorondrano dia nitsahatra teo tamin'ny atoandro teo satria ry zareo no nampilaza taminay fa misy olona vonona nakorotana anyity hetsiky ny eo an'ny fahalalahany ity dia najaina ny consinna ny general florence dia nitany natinay noho izany nikasika neto dia lanatsiny amin'ny vahoaka izay tonga teto fa nisy saika napotika mouvementntsika dia nato aloha mbola ho tanterahana amin'ny fotoana manaraka araka izany ny fanatanterahandro mpanao gazety miara-manonja ny hetsika ny hofanoerana ny lalàna mifehy ny fifandraisany